Ratsirifitsika kasika ny tanàna tamin'Arivo. Manomboka amin'izay no mahatonga anay tsy afaka ny mangina, ao anatin'izay hoe mba manana fijeriny a teknisiana mikasika an'izay zavatra izay. Fantatsika fa na ny ville tamin'Arivo no métropolisy azy zany a dia ny gestion urbaine, ny développement urbain ary ny urbanisme efa maka toerana hafa fa tsy mitovy amin'ny commune hafa. Ny tanjona androany zany dia ny anapirofo hoe hiteraka fikorotanana bitonvilisation miaraka Antananarivo indray a mbola fampiarana anamafy nefa tsy mety. Ampresaka planification sy aménagement tadidio fa ville natao amin'ny 350,000 habitants au début, 1,5 million tsika total seria, 1,5 million tsika nyvelany, 3 million sostanza. Mandam-pona ny urbanisme tsika depuis 50 ans. Fa tao anatin'ny 50 ans raha jerefa tsika ny sary ny tanàna Antananarivo dia nitra dégradation tsikelikely makany amin'ny bitonisation tsika. Impolo isanjato ny quartier d'Antananarivo dia anatin'ny structure précaire amin'izao fotoana izao. Inona no antony? Ngeza indrindra amin'izay dia ilay tsy fifehezana ny atao hoe urbanisme anatin'izay. Raha jerefa tsika Antananarivo a ny mba toerana vitany aménagement dia anosy a centre ville partie nord-ouest là tatsika hoe Ivandro sy Manodidina ireo ny tatsika tena aménagement. Ny sisa dia quartier spontané izay niforona ivelan'ny règle de l'art na ny tokony fandrenina tanàna ohatsy dia nyzavatra lehibe koa nefa dia rehefa tsika hoe fitombom-ponina eto Antananarivo renivohitra sy Manodidina no avo indrindra anisan'ny national plantisme directeur tamin'ny 2006 4,6% isataona. Raha roa faingo sivy isanjato ny fitombon'ny olona normale amin'ny national misy dédoublement na avoroeny population isaky ny 5,000 ka hatramin'ny 20 taona. Zany hoe miandry ianao zany a afaka 20 taona ho 6 million tsika fa mandehana Antananarivo. Mieritreritra an'izay ianao zavatra misy. Ny ao anatin'ireo population reo 7,000 dia efa classenay ao anatin'ireo hoe bidonville la toerana tsy manara-drafitra tranotombo tsy zarizary a etrahan'ny olona. Raha zay resaka fanajariana tsotsotra, resaka hoe population olona sy déplacement tsy mitondra vaaolana Antananarivo a ny proposition loanokanikena. Ny conclusion ao anatin'izay dia zao miverina amin'ny désorganisation an-tanàntsika amin'ny zavatra fomba fitondra. Raha ataontsika hoe 3 million izy teo, 1,5 million inscrit ao anatin'ny CEIA 6 arrondissements 192 fokontany. Fa io tanàna Antananarivo renivohitra io dia mitantana olona isan'andro 2,500,000. Avy aiza ny 1 million? 700,000 mandalo taxi be na anatina ny vidany tortoara ny mandina miditra eto Antananarivo renivohitra na mandeha tongotra no dia nampiasa na Antananarivo renivohitra modiny arivo. Zay le firafitra le tanàna ao anatin'ny zavatra misy hoe centralité tsy misy afa-tsy eto Antananarivo renivohitra, misy ny service administratif, service économique principaux ary ny service éducatif zay resantsika hoe ngeza indrindra ao anatin'izay dia voatery ny olona manaraka an'izay. CEIA zany tsy hoe rehefa mitantana an'izy io dia mitantana ny population inscrit amin'ny 192 fa mitantana 2,500 ao anatin'izay isan'andro. Mampiasa ny fotodrafitrasa, mampiasa an'izay rehetra misy ao anatin'ny commune. Isataona misy olona 140,000 tonga eto amin'ny tanàna Antananarivo no ndeky sotro zany isantsika ihany immigration urbaine zay ataontsika hoe population flottante desambe. Ny fotodrafitrasa ny fahamovizina rehetrarehetra sy ny lalana misy sy ny moyen ny parc automobile défaillant tsy atondro amin'izany tsika ao anatin'izay mbola io régime na taxi be amin'izao fotoana izao nyenatsika. Misy zavatra maromaro araka ny resahako teo tsy voafehiny tamin'ny Antananarivo renivohitra fotsiny CEIA. Raha natao io natao teknisianina maro io karazana hoe dinikevitra mihitsy mikasika an'izay fitantanana Antananarivo amin'ny mahatanàna mihoatra ny arivo ray tapitrisa mitonina ao anatin'izay a tsy maintsy hoentina ho anivon'ny grande Antananarivo ny olana fa tsy ho voafatsona.